Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady fahavalon'ny volana desambra 2024 amin'ny ora maraina hatramin'ny alatsinainy fahasivin'ny volana desambra 2024 amin'ny ora maraina. Tsy misy filazana manokana mahakasika ny alon-drano. Morontsiraka atsinanana, tanjona Vobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina avy ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Manoro, andrahona vitsy ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adindim-panonja na Anonjabe ny ranomasina avy ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny taolany aro, hisy tandrifin-drahona any atsimo mivangain-drano. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina avy ny onja anodidina ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona misitokotoko ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina avy ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Morontsiraka andrefana tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona misitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hatratra 45 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Anonjabe ny ranomasina avy ny onja hanodidina ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahana misitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hatratra 28 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Adim-panonja an-dranomasina avy ny onja hanodidina ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hisy tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy atsimo-atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina avy ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Anorana tandrifin-drahona ny andro. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina avy ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.